Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoroantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoroantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara raha n'olotra ny aina, olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina ka miray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fania. Mbola tsy sasatra ny mamerigny fiarabagna ho antsika jiaby izahay amin'izao fotoagna zao, indrindra fa anareo zay eo am-pagnarahagna an'izao onjam-peona radio Fagnery izao. Atolotro anao eto amin'izao magnaraka zao ny fifampizaragna zay nataon'ny ray aman-drenitsika dia ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson, raha netariky ny sorona masina lehibe izy ho fanokafagna ny secteur izay ny famorovoriantsika aty avaratry ny diocèse Antsiragnana. Ao ny pretra, ny lahika, ny voatokagna Desambre vory niaraka nankalaza sy ny sotran'Andriamanitra tamin'ny alalan'izay ny sorona masina fanokafagna ny secteur zegny. Atolotro anao eto ny fampizaragna izay taorian'ny famakiagna ireo tenin'Andriamanitra zay naroson'ny fiangonana tamintsika tamin'igny alarobia fa 7 aprily 2024 igny. Ke tolotro hitandregnesantsika kendriky ireto tenin'Andriamanitra zay naroson'ny fiangonana, avy eo atsika mitandregny izegny fifampizaragna zegny. Meno finaritra atsika jiaby. Vaky masina voalohany nalaina tao amin'ny boky mitantara ny asan'ny apôstôly. Tamin'izany andro izany nakao an-tempoly Piera sy Joany tamin'ny fotoam-pivavahana amin'ny ora 5. Nisy kosa lehilahy anankiray malemy tongotra hatrany an-kibon-dreniny, nentina isan'andro sy napetraka teo am-baravaran'ny telopolo atao hoe tsara endrika, mba hangataka fiantrana tamin'izay niditra tao an-tempoly. Noho ny nahita Piera sy Joany dia hiditra ny tempoly raha lehilahy io, dia nangataka fiantrana tamin'izy ireo. Nibanjina azy Piera mba amin'ny Joany nanao hoe, jereo zahay. Dia nataony tsara jery izy ireo fa nanantena zavatra taminy izy. Fa hoy Piera, tsy manam-bola fotsy na volamena aho, fa izay ananako no omeko anao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy avy any Nazareta mitsangana ka mamondraha. Sady noraisiny tamin'ny tanany ankavanana izy sy natsangany. Natanjaka niaraka tamin'izay ny ranjony sy ny tongony, dia niantsambotra izy sy nijoro ary namindra ka niara-niditra tamin'izy ireo tao an-tempoly, namindra sy niantsambotra ary nideran'Andriamanitra.
na hitazona mindra sy ny deran'Andriamanitra ny vahoaka rehetra, sady fantany tsara fa izy io indrindra no ilay nipetraka teo ambaravarany tempoly atao hoe tsara endrika mba hangataka fiantrana, ka gaga sy talanjona izy ireo noho ny zavatra nitranga tamin-dra lehilahy. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Alleluia, I need the
Veluna marini zetum pure sinieri ni fafatesane. Alleluia. Induni raina nandata zinan me azin funina ite. Alleluia. Alleluia. Veluna marini zezutum pure sinieri ni fafatesane. Alleluia. Indruni raina nandrata zinan me azin vunina ite. Alleluia. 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 Umbatsika mianakavy aneny Tompo, Evanjely masina de Jesosy Kristy Tompotsika nosoratany masindaly io ka. No ny maraina koa ny andro voalohany herinandro ihany, dia nisy mpianatra roa lahy nankany amin'ny vohitra anankiray atao hoe Emaosy, tokony ho 80 stady raha avy eo Jerosalema. Niresaka ny zava-niseho rehetra izy ireo, ary raha mbola niresaka sy ny fampilaza izay evy ny teny izy, dia nanatona azy Jesoa ka niara-dalina taminy, fa voasakana tsy afantatra azy ny mason'izy ireo. Hoy izy taminy, inona izato resahinareo ety andalana, no to dia efa malahelo ery ianareo izany? Dia namaly ny anankiray atao hoe Kleofasy, ka nanao taminy hoe, ianao rery anga no vahiny ao Jerosalema, tsy mahalala izay zava-niseho tao tato ato? Fa hoy izy tamin'izy ireo, zavatra ino moa izany? Dia hoy ireo, ny am Jesoa avy any Nazareta, izay mpaminany mahery tamin'ny asany sy ny teniny teo anatren'Andriamanitra sy ny vahoaka rehetra, dia ny aminna noran'lohany mpisorona sy ny lehibentsika azy ho faty, mba amin'ny namantsena azy tamin'ny azo fijaliana. Nanantegna izahay fa hoe izy no ilay anavotro an'i Israely, kanjo indro fa androany izao no andro fahatelo hatramin'ny sehoan'izany.
nisy ihany tokoa vehivavy sasany namanay na hasanganegnanay fatratra fa tany amin'ny fasana maraina koa izy reo ary niverina nilaza fa tsy nahita ny fatiny nefa nahita anjely niseho taminy nanambara fa velona izy dia nankany amin'ny fasany sasany taminay ka nahita araky izay nolazainy vehivavy nefa tsy nahita azy ary izy tamin'izy reo ry adala sy votsasaina amin'ny finoana izay rehetra voalazan'ny mpaminany moa tsy tokony ho niaritry zany va i Kristy mba hidirany amin'ny voninahiny dia nivoasany tamin'izy reo ny tenin'ny Moizy sy ny mpaminany rehetra manambara azy ao amin'ny soratra masina no nibita ao akaiky ny vohitra alehan'izy roa lahy izy reo dia nagnano ohatra ny mbola andeha lavidavitra ihany Jesoa fa nitanan'izy reo nataony hoe mitoera re aty aminay fa efa ho hariva izao efa mandrorona ny andro dia niditra niara-nijanona tamin'izy reo izy ary efa niara-ny inana izy reo dia nandray ny mofo izy ka nitsofi ny rano sy novakiny dia natolony azy reo izay avao nisopotra ny mason'izy reo ka nahalala azy fa izy kosa tonga tsy hitany intsony dia nifampilaza izy hoe akory zany fireidrehitra ny fontsika tao anatitsika fonizy niresaka tamitsika teny an-dalana sy nivoafy ny soratra masina tamitsika niaraka tamin'izay dia nitsangana izy reo ka niverina tany Jerosalema ary nahita ny raika ambin'ny folo lahy sy ny namany tafavory sady nilaza hoe efa nitsangana tokoa ny tompo ary efa niseho tamin'ny Simona izy dia mba nitantarain'izy reo kosa ny zava-niseho taminy teny an-dalana sy ny nafantarany azy tamin'ny famakiana ny mofo izany ary ny teny ny tompo sia toriteny no ataoko eto zany hoe sy fampianarana fandalinana fa fifampizarana lecture ny zava-misy iainasika izao miainga amin'ireo vakiteny ary osin'ny eglizy ary anampy asika ihany koa amin'ny fivoriana telona iarahasika manao eto izay fantatra atsika fa sy tanjona araky ny voalaza teo fa hidirasika amin'ny fiavozana lalindalina kokoa izay no andrasana amintsika zany amin'izao fionasika izao ka izay indrindra no hitaritako ny saisika ka zavatra anankitelo ny tiako asongadina maro ny zavatra azo lazaina ary fantatra sika raha teo moa ny tantaran'ireo mpianatra Emaosy avy any Jerosalema tanàna masina feno fanantenana izy ireo ndrehidrehitra ny fony hoe ao fa tanteraka io Mesia isika koa mety maro ny zavatra izay nanampy asika hanana fomba fijery eo amin'ny fiainasika ka nafeno fanantenana sika tahaka ny reto mpianatra reto nefa fantatra sika fa kivisa izay indrindra
ao anatina kiviny izy ireo avy any Jerosalema, ary sika koa aza mety possible avy agny tokantrano sika siraikiraiky agny, avy agny amin'ny tanàna ny eviasika, avy agny amin'ny eglizy iraka ny eviasika, amin'ny eglizy fototra, eglizy fiombonana misy asika. Maro ny zavatra mifomaofao, anisan'izany zao ny zavatra nylazaiko voasy ela, satria milaza miara-mahita sika fa ny tsy fandriam-pahalemana dia mahenika ny Madagasikara. Fantatra tsika ny zavatra niseho tany Asirabe, ny diocèse ny Asirabe moa dia nanokana ny rentrée scolaire amin'ny 25 avril sisy fidirana, fa fotoana ivavahana fotsiny ho an'ity tandrazasika ty, ny anso ny sekoly rehetrarehetra ao amin'ny diocèse, ny évêque Monseigneur Philippe tratrin'izay tebiteby zay, ka ny anso vavaka. Ataoko fa anareo koa afaka manapa-kevitra isika na eto amin'ny diocèse aza hoe mahita ny zava-misy ankehitriny, iangaviana ny sekoly rehetrarehetra anokana ny talata fidirana sy anongona fianarana fa hivavaka, fa indrindra amin'ny tanàn-dehibe ohatra ny Dego ohatra, any ambanivolo lavitra be moa mety vavaka fohifohy, fa Dego afaka miangona ny rehetrarehetra isaky ny paroasy anao vavaka manokana ho an'ity tandrazasika ity. Ary izay moa mampiombona sika amin'ireo zay trapo-pahoriana rehetrarehetra, ary maro anie sy hoe ny fanafiana ohatran'ny zavatra niseho io, fa hatramin'ny cyclone sy ny sisa fiombonana amin'ireo zay trapo-pahoriana rehetrarehetra. Ary zay moa no nataon'ny évêque, ny évêque ny Asirabe azo sika dinina dia raha sika manapaka amin'izao fionana pastoraly zao, fa anjarasika moa no mandinika an'izay, sy voatery amin'ny talata, mety misy mitady fotoana hafa sika, fa resaka pratikana ny Monseigneur nataony talata zay fotoana izay. Fa araky lazaiko manao lecture ny zava-misy sika miainga amin'ny reo tenin'Andriamanitra, ka izay ny zava-misy iainasika, feno tebiteby sika tahaka an'izy Roland, dia mieritreritra isika hoe very fanahy mbola velona, ka sy haisika sonona ho azy izay sika, dia izay indrindra fatary. Zay zany ny lesona voalohany, fa ary zay ny mahatonga any Monseigneur Philippe mampitodika ny kristianina fandrindra ny tanora zay averina matetika ireo no avy any amin'ny sekoly zany, nasaina mitodika hoe mpiarabelona amintsika i Kristy, kristianina isika. Hitanareo fa isika moa ny safidy an'izay raha teo, zay ny teny fanevasika taorianany ny taona masina, hoe sy io taona masina io, taona masina io Andriamanitra miarabelona amintsika, dia inona tokoa? Miara-dalana teny zareo, miara-dalana, dia eo tokoa izy, fa raha isika revo amin'izay ady tienana izay, dia araky ny endritsika teo aza manome siny anao nga vahiny, karaha mivolagna amin'i Jesosy izy manalefaka anakay ianareo zay raha lazaineo zay, anao adala ve anao? I Jesosy anefa sy taitra, fa ny teny mafy kosa izy, ary zay zany no tsara ho asika. Mbola misy mo fampianarana ataoko rehefa avy eo ho fantatra sika fa raha sy miona amin'ny Jesosy marina isika, le fionana amin'ny Jesosy zany, zay no dikan'ireo tantara maro amin'ny zao paka izao. Raha nisy ny 40 andro karemoka nanaovasika ny lalan'ny azo fizaliana ka mba andiniansika ireo fahoriana sy fizaliana mba azahoasika lesona, hitasika io
amin'izao paka izao a tokony ho isy ary gaga zao inona ny antony a nefa mba misy vavaka sara azo atao maninona nisy ny devotion ny lalan'ny azo fizaliana zay sy iny ny tanjona ny maha kristianina lalana aloha iny fa maninona sisy ny lalan'ny afaliana sy mba manaheno misy aho hoe mivory asika amin'izao sabosy zao na iaraka hivavaka isika mbola sy naheno filazana iaho a amin'ny efatrora isika anao lalan'ny afaliana nefa izay ny tena finoasika zay ary ny tenin'Andriamanitra heureusement zany a ho an'izay mivavaka isan'andro dia mandrehan'izay lalan'ny afaliana hitasika zao mahaly i Marie Madeleine androany Emmaüs dia misy koa ny feonan'i Jesoa amin'ny Pierre sy ny sisa lalan'ny afaliana zany hoe io fiainantsika io lalana avy any Jerusalema hatrany Emmaüs zany hoe amin'ny fahaverezan'ny fanantenantsika ka mandeha amin'ny fiainantsika andavanandro dia eo Jesoa iny io fiainantsika andavanandro lazaisika hoe fampitrahoafana ny finoana ary zay no antony ivorisika eto zao ny antony ianarasika eto io fiainantsika io inona nataon'i Jesoa tamin'izy roa lahy vosasaina ianareo sy fantatrareo ve zay ao amin'ny soratra masina zany hoe raha miala ny soratra masina isika dia very fanahy mbola velona fa raha ao isika dia voatarika an'i Jesoa mandrakariva amin'ny lalana mazava zay ny tapany voalohany ny tapany faharoa koa zay tiako hoentsika anaovana ny lecture ny fiainantsika io ihany fatara fa i Jesoa lay mampianatra asika iny moa zao dininareo zao ary zay le hoe anaovana n'izao centre spirituel zao dia sy inona fa sy manery asika naovinanaovina izy sy manery Jesoa zay manko nitadiaviny ny sasany hitanareo izy teo fa ohatra nanohy ny diany izy dia ny teny mitoera re aty aminay sy maintsy asika no manasan'i Jesoa anasany Jesoa zany hoe sy maintsy ataosika hitoerany ao amintsika ao sy hoe izy karibo anao Jesoa sy zay ny tena dika sy hoe karibo anao Jesoa fa tadiaviny zany ilay Jesoa mpiarabelona amintsika mitoetra ary zany ny dikany Eukaristia ary zay ny dikany présence kaisisiziro io sazirony raha sazirony sy maintsy misy zany ny présence réelle zany hoe demeurer ny dikan'io mitoera miditra amin'ny fiainantsika misy zany Jesoa ary zay ny Eukaristia fantatra atsika fa raha vao nanao ny Eukaristia izy dia nisokatra ny mason'izy ireo hafahafa nisokatra ny mason'izy ireo fa sy nahitany Jesoa izy misy raha sy mazava zany asa raha mba namaky an'io nareo nisokatra ny mason'izy ireo fa sy nahitany Jesoa isony izy maso misokatra nefa sy mahita zay izy zay le hafalian'ny paka zay ny deuxième point tiako lazaina amintsika hoe sy maintsy isika ny manasany Jesoa ary zay zany no andrasana amintsika amin'izao fivoriana sy fandalinana zao sy zay dingana atao mba hitoetra amin'ity faritra misy asika ty tokoa i Jesoa ary ahoana ary ny afatarana azy zay ny troisième point ny afatarana fa mitoetra amintsika tokoa i Jesoa sy hoe mahita anazy mandehandeha ny tadiavina zany za moa manasanareo izery film la résurrection de Jésus-Christ omeko ny tompon'andraikitra zay film zay zay misy ady hevitra mikasika ny la résurrection du Christ io fa fiainana andavanandro nefa izy
le tantara hitasika matetika zay ao amin'ny evanjely fa ny tiako ambara dia hoe ahoana ary ny afantarana fa mitoetra tokoa izy ary misokatra ny masosika io le lazaina io a lasa izy ireo sy ny zanona tao Emaosony fa niverina ny Jerosalema zany hoe ny fiainany manontolo satria Jerosalema tanàna masina tanàna ny fiadanana ary dia nanambara fa nisangako velona izy dia io le nataony Piera mivaky telo voalohany inona ny vokatry n'izay hoe raha mitoetra amintsika tokoa i Jesoa ka ao amintsika izy hoy ny papa hoe tout est possible maintenant avec Jésus ressuscité. Tout est possible avec Jésus ressuscité. Comment? Par lui, avec lui et en lui, les péchés se transforment en pardon, les peines et les pleurs en joie, les échecs en espérance, la mort en résurrection. Marina zay ny tenin'ny papa dia henosika izy io sy manam-bola sy ny vola zany ny tadiavina henosika sara teo sy manana vola fosy sy izay ny maposibilité fa ao amin'ny Jesoa milaza izy io amin'ny anaran'i Jesoa misangana zay ny hoe possible zay natao hoe tout est possible misangana fatary fa ny biby ny mirefarefa sy hoe magnano magie iary Piera teo amin'ny vavahadin'ny tempoly sara endrika fa amin'ny anaran'i Jesoa ary dia izay koa zany isika raha mitoetra ao amintsika tokoa i Jesoa dia afaka mampisangana izay ny dikan'ny commission justice épée ampisangana ny olo alalan'ny zo aman-kasona izay ny VVS ka ahatonga an'ireo mahantra marary fa diranovana ahafantatra an'izay mahaolona azy zay ny voamieran'ny fandaliana mpinoana satria ahafantatra an' Jesoa izay rehetra any zay ny anjara toerany MDMK amin'ny anaran'i Jesoa hitondra an'izay hoe CVX vie chrétienne zay ny ilana ny FET zay ny ilana ny fanilo ho vavolombelona fa amin'ny anaran'i Jesoa afaka misangana izay ary ny irisika amin'izao fiaonasika zao aoka tanteraka zany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina zay tokoa mila olo mila apôstôly izao androsika zao dia arysika hitanao mba ho maro tokoa ny apôstôly aneo ny finoany amin'ny mpiarabelona ry Jesoa tompo ianao ihany milaza dia nivokatra fanompizisan'ny visy dia hoe ianao nanampa angatao ary ny tompom-bokatra aniraka samisara koa mipo maraiky ianao sady sitrakao no ivavahana eo amin'ny fiheson'Andriamanitra Andriamanitra ny fitalaorony ny reminao omeo rehetra masina sy maro izahay tory ny evanjelinao sy izara ny fahasoavanao hatrany amin'ny eglizinao vavelon'ny fitiavanao hatrany amin'ny fahafatana omeo sololaika vonin-kamonjy namany izahay raha eratra ny toepanay kristiany erany tany rehetra
amin'ny fitiavam-bava, amin'ny fiavanana, amin'ny fandeferona manjerim-panahy, amin'ny asasany, amin'ny tarabatiny toesainao Kristy mamelona azy. Io atao foana izy ireo, amin'ny antononay, amin'ny sekolinay, amin'ny anaganay, toany izay mba ianao, araka ny herinay rehetra, ireo izay nitsonao ka manaraka anao, amin'ny kely-posy fitokiana, tonga neny fanjakanao, miaraka amin'ny masonay Kristy, sy ireo masina rehetra razanay, izay mirazany aminao. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatranisika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara raha n'olotra ny aina, olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy, dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iaranao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fagniry.